Tontolon'ny tantara. Atolotry ny Radio Don Bosco ho anareo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Ranomaso farany. Nosoratan'i Norovololona Michel Béatrice, Hovelomin-dRakoto, Faly, Moïse Chrysologue, miaraka amin'i Marie Cécile, Rantsoa, ary Onimihajanirina, Oly. Nandray feo sy nanantontosa, Tovo Razanamamonjy sy Olisoa. Eh, dia tena tsy takatry ny saina tokoa ny fitondran'Andriamanitra. Amin'ny mafy indrindra tokoa no anehoany ny vonany. Ny ranomasoko izay nijohy toy ny fikorisan'ny rano, nikiky ny foko izay nankadilo toy ny feom-borokely. Fa indrindra ny fanjombon'ny fanahiko rehefa iny. Radio Don Bosco. Lalina ny tantarako. Ary raha hatramin'ny farany ary dia ho azonao ny tiako ambaran'ilay ranomaso farany. Kiady ah! Kiady ô, mandehana manasa tanana dia hatsoy amin'izay dada sy neny hisakafo e. Eny tompoko. Neny ah! Dada sy Neny! Mbola miresaka re zay anaka fa mandehana aloha manampy ny zokinao mikarakara sakafo aloha zany a! Mandehana aloha e! Ka hiantso anareo sakafo mihitsy anie nanirahany ahy aty e! Hay! Ka andao ary re rangahy dia eo am-pisakafoanana indray tohizana ny resaka. Sady tsy isika roa irery ange no tompon-kevitra amin'izany fa mila ny hevitr'i Aina ihany koa e! Andao araka, marina tokoa izany. Ô ry Aina! Ô? O, inona aloha no laokantsika ato anaka? Henakisoa sy ravitoto no nataoko fa hozy izy neny hoe izay ataonao dia io no nataoko. Ah, mhm. Tena mety kosa ko. Tsara ery izany ko. Zany? Ah, fa zao aloha ry Aina, ny fotoana mandeha ihany anaka. Isika koa toa ohatran'ny tsy taitra ko. Ahoana ihany moa ny fianarana noeritreretinao hatao izay e? Ny eritreritro aloha hoe hanao droit fa tsy haiko hoe mety aminareo ve sa. Fa angaha moa izay mety aminay no ataonao e? Izany indrindra ko. Efa lehibe nge ianao izao ka dia omenay safidy fa mba ataovy amin'izay taranja tianao tsara sy ilay hoe mifanaraka amin'ny fahaizanao ary indrindra indrindra azo antoka hoe mora ahitana asa e! Ka ny ahy aloha droit aloha no hitako tsy ratsy ihany an! Na dia hoe medecine aza no tena noeritreretiko hatramin'izay hoe tiako hataonao ry Aina, izay no mba neritreretiko ko. Ka za nge ry dada tsy havanana amin'ilay matière scientifique e. Sady za koa aza anie matahotra rà e. Ka zao e, izay mety amin-dry ke atao ah. Matoky ny safidin-dry nge izay e. Dia zao ary e, dia aiza izany zao no misy sekoly tsara ho amin'izany ka, hein? Raha ny eritreritro aloha dia any Ankatso mihitsy fa tsy haiko na mety na tsia. Ah, dray marina. Ô ry Aina, nataoko fa hoe eto Antsirabe any ange no hanohy fianarana ianao e. Ka any anie ry dada ambaram-panjakana e. Eny e, marina izany fa manahirana ny saiko anie anaka ny fanatanterahana no mety hanahirana kely e. Sady izao e, tsy tiako hipetraka irery any ianao an. Zao manko eh, very ihany ianao na misy manolana any ka ah! Tany tsy milamina anie ny ao an-drenivohitra ao ry aina e, eh! Ny hoe very aloha, mety tsy ho very satria efa mba mpanao vacances any ihany aho. Fa ny sécurité no... Ary nahoana marina moa raha ao amin'ny fafara izaho mipetraka ka? Tsy dia mifanalavitra loatra anie Manakambahiny sy Ankatso e! Sa ahoana hozy nareo? Hum. Aleo ary aloha hiresaka aminy izay mivadiny amin'ny fanatanterahana an'izany dia lazainay anao eo ihany e. Ary tonga dia mba antanio koa ireo namanao hoe oviana ny fidirana. Mbola misy concours ihany koa ny fidirana eny satria mila omanina avokoa izany a. Fantatro izany Neny a. Fa tsy hoe te hianatra eny dia tonga dia tafiditra. Eny oa, fantatro izany. Ary mbola tsy mivaly akory aza ange ny baka dia efa nianatranatra fahalalana ankapobeny sy nanamafy français aho e. Ary namantatra sahady ny atao hoe droit. Mba tsy hanavao be e. Ka izay mihitsy anaka le tsy afoizako anao ka. Aa, avy mihitsy aloha ny zanako fihiniko e. Avy mihitsy fa hendry izany zanako izany a. Za ihany koa fihinina. Avy ary e. Ka efa ao tsara daholo ve ny entanao anaka? Sao dia misy adino e? Efa firy andro izay no nanomanako an'ireo ry neniko. Zany? Mino kosa aloha fa tsy misy adino ka. Ein, raha misy ilainao any a, dia miantsoa ianao anaka. Tandremo ange ny miafy be any e. Indrindra indrindra raha vao marary tonga dia manatona dokotera. Zany a? Misaotra indrindra re ry neny a. Tiako be nareo. Te hivavaka ho anareo foana any alavitra any. Eh eh, ok izay e. Tianay be ihany koa nge ndry e. Dia endre tsara a. Matoky anao nge izahay matoa mandefa anao any an-tany lavitra any e. Ataovy tsara ny fianarana dia tandremo rehefa tafita sao manadino ny reto nahitanao masoandro re sy kiady kely zandrinao. Sanatria re ry neny a. Eny ary e. Efa sasa-miandry dada fa handeha aho. Bisous kely ary neny e. Ie, endry tsara a. Tsy koky ady ah. Endre tsara a. Tsy be famaliana an'i neny dia tsy varian-dalao fa mianatra tsara a. Eny zoky a! Hitondran'i zoky kilalao za rehefa vakansy zoky a! Eny akia. Mianara tsara dia ankatoavy tsara izay tenin'i dada sy neny. Zany? Eny tompoko. Mba malaky ry aina fa atoandro ny andro a! Oadray! Ohatran'ireny hoe dia hisara toerana mandrakizay ireny indrindra ve? Dada koa! Ka ny olona malahelo. Hum, aza dia be angoty eo ianao fa na izaho koa aza ange mba malahelo e! Fombam-piainan'ny aina anaka no misaraka ka fa izao fotsiny e, samia mahereza ary dia mananatra anao aho sombin'ny aiko an! Endre tsara any an-tany lavitra any. Endre any an-tanin'olona any ary tandremo anaka sao dia sodokan'ny rendrarendra sy ny langolangon'ny arivo an! Zany an! Ny hendry mantsy hono anaka no anarina e! Azonao ve zany e? Voaray chef. Hum, dia izao an, raha misy zavatra manalasala dia eto foana izay ray aman-dreny afaka manoro hevitra anao. Zay an! Hehehehe. Iaina a! Efa amin'ny enina anie izao e! Intelo aho izay no nanaitra anao tato. Andriakako ô! Izany ve? Tena natory maty aho marina. Alina loatra koa za vao natory. Fa misy inona e? Marary angaha ianao sa manana olana? Hum ka, mianatra lesona aho. Manomana examen izay dia mikotrana mafy tsara fa sao dia tsy ho tafakatra quatrième année eo ka hum, angamba dia ho ataon'i dada sy neny roa ny lohako. Anatra anie izany azoko izany talohan'ny nialako tany e. Raha ny sitrapon-dry zareo dia ho eto akaikiko eto foana zareo hahita izay ataoko rehetra saingy tsy afaka. Marina izany anaka. Misaorana Andriamanitra ianao fa nomeny ray aman-dreny afaka mikarakara anao e. Izay aloha e. Tsy mikely soroka anao izay hahatafita anao izy. Ny ana-dray aman-dreny anie dia tena tsy azo tsinontsiniavina mihitsy e. Na dia tsy hoe handatsa anao aza izy ireny any aoriana dia valibabena tsara indrindra ny fananana fahendrena. Marina aloha izany e. Aleo fa hiezaka tsara fa fara. Ankoatr'izay, milamina tsara? Milamina tsara ka. Aza matahotra fa fara. Fa ahoana hoa aloha e? Hmm? Iza akia ny tovolahy hitako ohatran'ny manatitra an-dry tato ho ato iny foana? Namako iny re a! Izany an! Eny e. Eh, raha ny marina, tia ahy izy. Efa ho firy volana izay izy nanarakaraka teny. Ary efa milaza aminy foana aho fa hoe mbola tsy amin'izany fa dia mbola tsy leo ihany izy. Marina ny anao anaka. Ataovy tsara aloha ny fianarana ry Aina a. Manaraka ho azy eo ihany izany e. Telo taona izay no lasa. Henjakenjana ihany. Ny fianarana miha sarotra, ny fotoana toa rotoroto lava. Hmm. Mahafana loatra koa izany andro izany sady tena noana mafy aho. Oay e! Fa tsy i Anja ve io? Izy mihitsy io. Aleo hodiana fanina aloha sao dia hampiresaka eo indray io. Ah, manahoana i Aina? Manahoana ry se a? Ary tsy mianatra angaha sa miandry olona? Mhm, rava aloha izay androany ka. Dia miandry anao za. Tena hoe miandry ahy mihitsy ve? Ahin. Aza dia mampime re a. Tena marina ange izany e! Na dia izay fotoana ela be niandrasako anao izay aza ve dia tsy mba ahitako vokatsoa mihitsy e! Ka izany hoe mbola tsy amin'izany mihitsy e! Raha vao manao sipa eo aho mantsy dia lasa hizara roa ny saiko. Andray kosa e! Tsy misy an'izany akia a! Mila lanjalanjaina fotsiny io dia araka. Izany ange akory tsy manakana antsika hoe tsy hanatra tsara toy ny teo aloha e! Tsika aza anie afaka mifanampy e! Mifampianatra sy ny sisa. Inona moa ny ampianariko anao eo? Za aza vao troisième année ianao efa cinquième année ko. Ka ze matière mba hain-dry mba ampianarin-dry anah. Dia ze rehetra manavanana ahy kosa afaka ampianariko an-dry. Sa tsy mety izany ozy ndry? Eny e, saingy. Aza asiana saingy intsony akia moa. Raha izaho manokana aloha tsy hitako mihitsy ze maharatsy an'izany e. Eny ary e. Tsy maninona fa mijery fotoana malalaka tsika dia aleo ao am-bibliothèque no mianatra. Sa ahoana? Ah, mety izany ka. Rahampitso folakandro izao, ahoana? Misy fotoana ry? Mirava amin'ny dimy aho rahampitso. Ah, dia ahoana re izany e? Ah, andao aloha sady handeha any dia eny an-dalana no tohizana ny resaka e. Fetsy ianao ity a! Fa ahoana? Ny olana izao, izay matetika mirava amin'ny dimy na amin'ny enina foana. Maraina misy mirava amin'ny folo indraindray. Ny anay indray nefa amin'ny maraina tena feno ny cours fa ny tolakandro misy malalaka. Ary raha ohatra hoe atao sabotsy hariva mety ve? Hum? Mety aloha ilay fotoana fa ny bibliothèque nga mivoha amin'izany ka. Mhm. Tsy maninona fa any aminay akia no atao a. Mhm. Aleo any aminay raha izany ka. Nefa ao aminay anie ka tsy misy ninininona e. Sao dia miaingitraingitra be mantsy ianao ko. Ah, ndray kosa ry Aina a. Fa paozin'olona miaingitraingitra angaha ny fijery ahy? Ka iza no mahitako? Aody ô! I Aina! Ho avy ô! Manahoana ianao? Mandrosoa re a! Ah, manahoana tompoko? I Anja mpiara-mianatra amin'i Aina ihany aho. Hay, faly mahafantatra anao. Hmm, efa fantatro ihany ka. Izaho kosa no neny farany. Mipetrapetraha fa mbola miomana vetivety izy. Efa ho avy eo izay ka. Ah, misaotra tompoko. Ary tsotra be mihitsy ange fa farany eny izany e. Izany. Ah, mahafinaritra mihitsy. Eh, saika ho menatra ihany aho fa tsy menatra indray. Ary maresaka be ato izany a. Ay, efa ato ianao. Dia tonga aloha ery e. Manahoana aloha e? Ah, manahoana i Aina? Eny e, somary tonga aloha aloha za fa eh, tsy dia nisy embouteillage mihitsy ka. Ah, tsy maninona ka. Eh, izy aloha no neny faranay dia Mhm. izy kosa no namako any am-pianarana fa fara. Ie, efa mifankafantatra izay akia. Fa avelako eo aloha nareo dahy a, fa hamita sasa lamba kely aho. Rehefa avy eo tamy eo manatitra goûter anareo e. Dia mazotoa ô. Ah, misaotra betsaka ry Fafara, dia ny anahy ataovy somary betsabetsaka a. Miaiky anareo mianaka koa aho izay a. Voadio ny fankahalala dia efa misangy ratsy sahady. Izay fa lasa aho e. Rehefa avy eo izany an. Eh, tsotra be mihitsy kosa aloha ity Fafara ity a. Fa Fafara ny lahaveza koa izy e. Hay, ndry koa izany dia masiaka ery. Oay, aza mihetsika aloha ndry e. Fa misy inona? Misy vary masaka kely ny volon-dry ka. Oay, mety tamin'ilay rano mafana nanasako loha teo angamba izany. Ndao amin'izay hianatra ka. Andao ary e. Fa zao akia. Misy zavatra tiako ambara amin-dry hoa. Efa ela aloha no tena nanery ny foko saingy tsy sahy e. Matahotra mantsy sao dia lavin-dry. Ka ho ento ary ny teninao e. Eny ara ry aina, misaotra anao. Hatramin'izay nahitako anao tao amin'ny bibliothèque izay dia eh, tsy haiko fa toy ny vita tombo-kase ao an-tsaiko izany ianao. Na tokony hianatra aza aho indraindray dia mahavita manapaka na dia hoe hijerijery anao fotsiny ihany aza mandritra ny fotoana amakianao boky. Eh, tena tsy haiko e. Eh, babonao ny foko ry aina. Izany ve? Ka... Ah, mbola tsy vita anie ny teniko e. Eh, ka henoy vetivety aloha azafady indrindra e. Eh, nieritreritra aho hoe amboraka ny ato am-poko rehefa avy mandinika ny toetranao sy ny hoe manana olon-tiana ve ianao. Eh, tsy sahy mbola nilaza anefa satria ny fotoana kely izay mba hihaonan'ny masontsika aza tapahanao toy ny tsy teo. Eh, tamin'izaho nanaka-dresaka sy nanatitra anao ireny toa ninianao tsy niraharaina sy tsy nijerena. Nefa anie dia ady mafy ho ahy ireny e. Eh, tsy haiko Raina raha mba tsapanao izany e. Eny e, fa na izany ary aloha tsy manome tsiny anao za amin'izay mety ho valin-teninao satria safidinao io. Ka tsy hoe niniako tsy nijerena ange ianao e. Hitako ne ianao e. Mamaly ny arabanao aho. Fa kosa raha ny hoe araka... Hmm, tsy mbola nieritreritra an'izany mihitsy aho aloha hatreto. Mbola lavitra mantsy ny lalako. Ary ny ray aman-dreniko dia miandrandra fatratra ny hahatafita ahy ka aza tsiny re raha toa ka handany fangatahanao ahy e. Mino aho fa tsy ho tsiniko angamba izany. Ohatra. Ary toa mivalo arika be teo ilay zanak'olona. Nahery loatra ve ny teniko teo? Eny e. Aleo aloha ary za hieritreritra tsara dia dia omeko valin-teny ianao amin'ny herinandro e. Afaka mandroso ve ô? Ity ary ny goûter-nareo fa sao mangatsiaka indray e. Ah, misaotra betsaka ary Fafara. Ah, sahirana ery ity anao ko. Aiza izay sahirana eo re anaka. Vomanga sy sondro no vokatra amin'izao ka mazotoa e. Efa nataoko betsaka io sady fady ny manao sisa kely aty aminay a. Aza matahotra Fafara fa laniko hatramin'ny hodiny mihitsy io e. Ay, ka tandremo ary raha mahita hodi-tsonjo raha eo za a. Ay, marina moa. Voa indray ialahy tamin'iny ry Anja. Dia inona ary izany no ataoko? Ny izy aloha dia beau gosse e. Nefa soa dia mampirafika. Sady toa zanaka mpanana tsy mitovy ny saranga misy nefa na izany aza tsy mba miaingitraingitra ny tsy miavona aloha izy e. Tiako be ny toetrany. Sao dia ho babony eo ndry ry aina fa calme ihany aloha. Eh, I Aina, i Aina. Andraso akia dia miaraka. Manao ahoana ndry? Manao ahoana i Antsa? Eh, ka nanahoana amin'izay akia le izy a? Efa herinandro ange izay e. Radio Don Bosco. Dia isainao hatramin'ny andro mihitsy a? Hein, ka tena efa tsy andriko mihitsy ko. Eh, ka za ange hoa efa te hifampitantana aminao sy hanatitra anao ary hitsena anao dia. Ka tsy efa manatitra sy mitsena ahy foana ary ve ianao e? Eh, eny e, marina ange izany e. Eny e, rehefa nandinika aho dia. Hoe ahoana? Tsy hitako izay tena olana fa mba omeo toky kosa aloha hoe tsy hampijaly ahy ianao. Tsy hampirafy ary tsy hikasi-tanana ahy. Oee! Tena faly be akia a! Hum, aza matahotra ndry. Ny toko mantsy hono fitaka fa ny atao no hita e. Tsy mpanao na dia iray amin'ireo aza aho fa aza matahotra e. Ary manome toky an-dry aho fa hanao izay hahasambatra an-dry. Eny e, Matahotra mantsy aho fa ny lehilahy aty Antananarivo hono nge ka maditra be daholo ko. Eny e, zany kosa aloha tsy laviko e. Mety misy zany fa tsy ny lehilahy rehetra kosa aloha e. Dia inona izany izao no tokony hataoko manomboka eto ka? Hum, etsy aloha finiko izany malalako izany e. Dia aza manao an-dry fa tsy misy zavatra ianarana izany fa mandeha ho azy. Tiako be moa ndry ô. Tiako be koa i Anja. Fa hono hoa, manao ahoana aloha ny fianaran-dry ao e? Eo eo ihany fa zany tsy dia mifantoka tsara fa mararirary ny atiko. Zany ve? Ary sao dia mba tension kosa akia zany e? Reraka loatra angamba ndry io? Tsy haiko fa mahatsiaro vizambizana mihitsy aho. Dia rehefa miondrika aho dia somary fanina kely. Humm, ka raha izany ange mila mitsapa tension mihitsy ndry fa tsy lasa izany ka. Ka zao e, andao any an-trano fa i maman mantsy manana clinique privée dia afaka mizaha fahasalamana ao ndry. Aa, menatra aho ka. Aleo re andry zao fa hihinana tongolo gasy aho dia misava io e. Humm, tsy misy tokony hahamenatra akia izany e. Ndry aza anie mbola tsy nanaky ahy akory dia efa fantatry ry zareo e. Efa ela mihitsy papa sy maman no naheriny ahy ndry fa za no mbola niandry aloha sao dia bedin-dry eo ko. Ndry Kaky ô. Fa ahoana e? Hay moa nisy an'izany e? Eny ary e. Fa zao aloha a. Omeo toky aho fa tsy hisaraka amiko mandrakizay elah. Tsy tiako mantsy misehoseho any nefa avy eo dia misaraka maina. Sady vao androany ve izany nanaiky dia ho any sahady koa nefa e? Izany no atao hoe tena tia ry Aina a. Raha tsy tia an-dry aho na dia niaraka 3 taona aza tsika tsy nitondra an-dry any mihitsy aho. Zany? Misaotra ary e. Ary aza matahotra akia malala a. Rehefa vonona ndry na dia hoe afaka herinandro aza dia atao ny mariazintsika. Hii, aza mirediredy. Ka teneno ara ze porofo tadiavin-dry fa ataoko e. Eny ary e. Mety ho an'ilay ihany manaporofo an'izany. Aody ry maman a! Oui! Za ihany re ry maman. Fa misy vahiny miaraka amiko a. Hay misy vahiny? Mandrosoa e, mandrosoa dia mipetrapetraha. Manahoana tompoko? Ah, manahoana ianao? Izy akia ny maman nilazako an-dry a. Dia izy kosa no hainy efa filazako amin'ny maman ombenimbeny. Faly mahafantatra ny maman'i Anja. Faly mahafantatra anao ihany koa ny tenako. Eh, efa reko matetika mihitsy ianao hoe tena tiany be mihitsy an. Dia mahay be, hendry, tsotsotra. Ho alain'ny vady hono sy ny sisa e. Dia ankehitriny aho mahita anao dia... Maman koa dia efa menatra eo nge le zanak'olona io e. Fa tsy izany ry maman fa... Marary izy an! Mavesatra hono ny atiny no somary fanina ka lazaiko hoe andao hijery tension any amin'ny maman ndry. Zany e? Etsy ary ho zavintsika e! An! Manatona eto ndry? Dia esory iny akanjo-ba ndry iny. Eh! Ary aza menamenatra fa za ange tsy manaikitra e! Ary aiza ihany ary aina? Efa amby 12 sy 10 izao. Hum, iny eny fa tamby. Hum, ela be ndry androany izany a. Manao ahoana aloha ny malalako e? Manao ahoana elah? Elaela kely fa mbola nisy zavatra tsy mety azoko dia nanontany manokana an'i Ramose za rehefa tapitra ny cours. Hum, ka ndao ary. Miakara fa noana be aho zany. Ndao ary e. Ajanona kely nge aloha malala fa misy miantso ahy. Tonga dia raiso moa e, maika nge tsika e. Ka ao anaty cartable ko aoriana ao nge ny finday ako e. Eny ary e. Efa fary ity. Allô? Allô, aiza ianao izao? An-dalana fa misy inona? Avy dia modia fa misy ilaiko anao anaka. Eny ary e, ho avy aho. Fa misy inona hono ry Aina? Dia tsy haiko mihitsy lesy a. Nasainy mody malaky fotsiny aho aloha fa misy zavatra ho resahana hono. Ao ara fa ateriko malaky any ry, rahariva indray alaiko. Ody Fafara a! Fa misy inona no dia tsy nahandry ny fahatongavako fa niantso mihitsy e? Tsy hoe tsy nahandry akory fa sao mivilivily na tsy taitra hody e! Tsy izany fa marary be dadanareo dia andeha hidina zao dia zao ihany isika. Ah! Fa marary inona dada? Dia tena hoe zao dia zao ve? Eny hoa. Za nefa tena mbola tsy vonona mihitsy. Ka marary mafy izy fa amboary ny entanao e! Ary miomàna ihany fa tsy aiza ihany an! Fa marary inona hono izy e? Zay fa andeha hampiditra lamba aho aloha dia hanafatra ny atsy ambadika atsy mba hijerijery ny tranontsika. Fa marary inona ry dada? Sa toa tampoka be? I Anja anefa izao haka rehefa avy eo. Fahasalaman'i Dada no ambony fa izy no alamina eny ihany e. Raha vita ndry dia andao amin'izay fa maika anie isika e! Sao ho tara fiara eo. Ny dia tongotra koa rehefa tonga any mbola manginy fotsiny. Ka andraso aloha fa ny akanjoko ary mbola ahoronako. Mikapa tsy hitako intsony. Adray. Dia hitondra akanjo hoentina mivavaka ve sa? Ie, mitondrà ihany ka. Fa marary inona hono hoa dada e? Asa re, tsy fantatro mihitsy fa raha vita ny an-dry dia andao e, eny an-dalana miresaka fa taraiky retsy a. Ndao ary e. Soa ihany fa vetivety dia nahazo fiara isika. Amin'ny firy moa izao? Tena adino any anaty cartable ny telefaonako marina. Izany ve? Io ny findaiko ampiasao raha misy ilaina azy e. Ka aleo handefa message kely aloha any Anja ary e. Sao dia gaga izy tsy hitany ao tsika. Malala ô. Lasa kely aty Antsirabe izay aloha fa misy tsy salama. Miantso anao za raha vao tonga izay. Bisous. Aina ihany. Eh, ty Fafara. Nga tsy niantso akory izy? Ka za no nandefa message ka. Tsisy crédit anie iny e. Ah, ndray marina, saika voadonan'ny fiara be tsika. Soa ihany fa nanana réflexe ny mpamily antsika ry Fafara ka. Mihaino marina re. Tena saiky ratsy iny. Vizaka zandry fa varaka. Raha tsy narary izao dada dia mba izy ny tsenantsika. Aza dia be taraina re a! Efa ry tazana ery nge ny tanàna e! Ary herintaona any tsy taty dia efa mba niova be kosa ny tanàna a! Efa mba tonga ny jiro. Amin'izay indray asiana jiro hatrany andrefan-trano. Ie! Ary tsy dia maresaka mihitsy ange fa fary izany e! Fa vizana sa tezitra? Hum? Vizaka ary etsy a! Hum, tonga ihany tsika. Ohatra e! Ary be olona be a! Avy dia mandehana aloha ndry fa mbola ho any amin'ny WC aho vetivety e! Manao ahoana ange Andriana? Manao ahoana daholo? Aleo aloha arahabaina daholo fotsiny dia ao an-trano manontany e. Fa mety efa tena marary mafy angamba dada matoa be olona be ka. Eh, tonga izay dada sy neny ah. Miaina. Manao ahoana kiady? Fa inona no mampitomany an-dry e? Ary aiza dada? Ao an'efitra ao izy. Ato? Ah! Neny ah! Vonjeo fa torana anie ainy e! Ao reto ah! Ao samy mikosoka ny tanany sy ny tongony re le olona. Alaivo ry kiady le ranomanitra ao ao ah! Ao mba hampiverina haingana ny ainy e! Malakilaky ianao. Neny. Zay. Mitonia aloha anaka, mitonia ianao. Fa maninona izany? Ao aloha, mitonia ianao. Ay. Tontolon'ny tantara. Tena maty tokoa ve dada e? Toa ataonareo ambony latabatra izy sady feno voninkazo sy labozia. Fa naninona re no tsy mba niandry ahy akory izy neny a? Ialako tsiny ry anaka fa mbola tsy niala tany akory isika dia efa tapitra ny ainy e. Saingy tsy afaka nilaza an'izany aho tany fa manjary manahirana ny diantsika e. Efa haiko mantsy ny zavatra mety hiseho ko aza tsiny indrindra re sombinaiko o. Indrisy. Lasa dada. Mangina re anaka o. Mahereza ianao e. Ary haharitra ny diany. Mafy ary tena tsy noeritreretiko akory satria mbola betsaka ny zavatra tokony hiarahanay manatanteraka. Fa inona ty Andriamanitra ô? Mangina ry aina. Tsy mety mino ny saiko. Tena mafy loatra. Fa inona ny ratsy nataoko e? Eh, aza miteny izany re ianao ry aina. Andriamanitra manana ny fandaharany, manana ny fomba hitondrany ny fiainanao izy, izay mety tsy ho takatry ny sainao akory, nefa matokia azy fa izany rehetra izany no nataony dia hahasoa anao sy hahatanteraka ny fandaharany e. Mahasoa ahoana akory fa fara? Izany moa e. Fahoriana ve dia hahasoa? Ahoana neny? Ahoana kiady? Ahoana ny fianarako? Toa ohatry ny hoe mandatsa-jaza ny teninao izany. Allô? Allô Fafara? Miala tsiny aho raha toa miantso anao fa i Aina tsy mandray ahy mihitsy. Mila miresaka aminy aho azafady. Ka tsy izany anefa. Afaka miresaka mivantana aminy ve nefa za e? Aza miala ary e! Ity Anja hiresaka aminao. Allô? Hay dia efa tsy kombankombanao sy Fafara mihitsy e! N'inona? Efa hatramin'ny omaly aho no napetrapetrakao e! Aleo aloha za hanazava kely raha sitrakao e! Ka ento ny teninao fa miandry anao aho e! Misy olona indray ireny fa antsoiko ianao avy eo. Izany an? Rehefa tsy afaka hanazava izao ianao an, dia miala tsiny fa tsy afaka hihaino anao intsony aho izay! Andray! Fa ahoana koa ary izany? Fa misy inona anaka? Tezitra be mihitsy anie i Anjy e! Andray! Tsy haiko hoe inona ny antony. Ary efa mba noteneninao azy marina tokoa ve aloha izao zava-misy izao e? Hum, fa na izany aza tsy tokony hanao an'izany izy e! Tokony mba mihaino izy aloha vao misafoaka. Aleoko ho any ka. Ataovy ary izay ataonao fa za no hiresaka aminy e. Zoky! Zoky! Misy mitady Zoky! Iza mitady ary kiady? I Anja hono ny anarany. An? Ie! Niaraka nitady anao taty izay fa hoe nivoaka aty Zoky dia izy nijery an'i Zoky dia tany andrefana tary izy dia izaho no naka aty. I Aina, hitako ihany ianao ny farany. Fa ahoana? Fa inona no itadiavanao ahy? Tena miala tsiny indrindra akia. Tena mifona aho. Tena tsapako ny hadisoako e. Mahereza akia Raina. Efa reko ny vaovao ratsy momba an'i Dada. Hay tsapanao ihany e. Saingy tsy mba nihaino ahy kosa ianao. Heno aho. Za anie manaiky fa tena hadisoako e. Tena tsy andriko mihitsy hahitana anao hifonako noho ny zavatra tsy nety nataoko taminao. Eny e. Tsy manam-potoana betsaka hifamaliana aminao aho fa. Aleo za no any. Fa inona no tena anton-dianao? Ah, tonga hiara-ory amin-dry akia za. Ary aza masiaka intsony moa e. Efa niaiky ny fahadisoako aho rehefa nifona tamin-dry. Za efa nieritreritra ny tsy hiresaka aminao intsony. Saingy noho izany teninao izany sy izao fihetsika izao dia tsy maninona fa mamela anao ahy. Ny amin'ny sisa no azo atao intsony. Eny akia malala. Ary etsy ho fihiniko izany malalako izany. Elako tsiny indrindra aloha akia fa efa teo papa sy maman niandry an-dry teo fa tsy nandry ry zareo fa ela loatra ka dia lasa izy. Dia elako tsiny ihany koa fa tonga dia namanga izay alohan'ny nandehanan-dry zareo na dia hoe mbola tsy teo akory aza ndry. Tsy maninona izany ka. Ka andao ary sady hizotra moramora fa mbola be ny atao e. Avy nanao ny taratasy momba ny nahafatesan'i Dada izaho io. Eh, tena tsapako ny fahorian-dry Raina. Eh, mahereza akia. Ny fisarahana ara-nofo tokoa no mantsy ny fahoriana mangidy indrindra amin'ny zanak'olombelona nefa Andriamanitra tsy dia hampitondra an'izay tsy zaka koa ka mahereza izany havako izany e. Eh, sady aza matahotra fa za eto foana e, zany e. Misaotra ry Anja. Ny endrika ady radio koa moa eo foana. Fa zao marina akia. Hmm? Hmm, raha ny sitrapoko dia hijanona aty saingy eh, tsy maintsy hiakatra aho milahady fa mbola misy zavatra ilan'ny papa sy maman an. Ndry mantsy mety mbola hijanona eh, sa tsy izany? Eh, tsy maintsy mijanona aty aloha. Fa misaotra betsaka tonga taty lesy a. Hmm, tsy misy tokony hisaoran-dry izany e. Izany no maha-mpifankatia. Miara-paly, miara-ory. Fa hono aho Rena? Hmm? Mety hafiriana ry no mijanona aty? Tena mbola tsy haiko mihitsy a. Ny asa aman-draharaha aty mantsy tena tsy ho vitan'i Neny irery mihitsy ny hisahana azy. Sady tsy mbola afaka hamela azy mianaka ao irery aho amin'izao zava-misy izao. Eh, marina aloha izany e. Eh, fa na izany mahereza akia. Eh, dia milazà ihany raha ohatra hoe misy azoko anampiana. Izany e. Eny lesy a. Dia misaotra betsaka fa tena namana tokoa elah. Fa zoky ve hoa tsy hianatra tsony e? An? Tsy misy manao ny asan'i dada raha toa ka ny fianarana akia. Ny fianaran-dry atao tsara fa ny azy efa tena tsy fidiny ange e. Raha ny tokony ho izy, herintaona mahery sisa dia vita ny fianarako. Saingy tsy manan-tsafidy aho. Ka maninona raha ataonay sy neny ny asa aty dia manoa fianarana zoky raha zany ko? Vitanay anie io e! Sady efa herintaona mahery ve sisa dia hajanona indray? Kiady a! Aza mirediredy ianao. Mianara tsara dia esory ao an-dohanao ny momba an'izany resaka izany. Tsy afaka manao izany intsony aho. Sady efa 3 volana izay ange no nanapaka e. Tsy haharaka intsony aho sady mety tsy ho voaray intsony ihany koa. Eny ary e! Fa maninona tonton Ihaja tsy maka aty intsony e? Nisaraka angaha nareo? Eh, raha niady moa izay no tonga tamin'izao ka haninona? Mety hoe mba nahay nampionona ny foko aho. Indrisy mantsy fa tsy tompon'ny tenany tokoa ny olona. Zoky! Miady angaha hoa nareo? Ah, ka mpinamana anie izay e! Tsy miady izany. Ary mandehana ampio neny fa sahirana rery ao izy ka. Eny ary e. Fa misy inona kiady a? Moramora fa sao dia mianjera ka. Tsy mianjera izany aho e. Avia zoky malaky. Todia ary, dia akipio ny maso a, dia aza mitoditodika mihitsy aloha a. Fa misy inona e? Mbola tsy fotoana filalaovana anie izao e. Mbola handanja entana isika. Oay! Tanan'iza koa izany tsemboka be izany? Oay! I Anja! Fa taiza ianao? Ah, mifona akia malala. Nataoko ihany ny hanadino an-dry fa tena tsy vitako e. Eh, resy aho. Andao any an-trano tsika f'efa miandry eo ny miaraka amin'ny katsaka e. Andao. Efa avy any ianao. Eh? Alohan'ny hankanesantsika dia. Te hanontany kely aho. Hoe ahoana akia? Mbola tia ahy ve ianao? Eh, tiako be ianao na dia... Na dia maninona? Ratsy e? Mahantra sa mahia? Andray kosa e. Na dia na dia lavitra be aza. Raha mety ndry dia hivady amin'izay tsika. Dia mipetraka any amiko ndry. Ka ahoana mety? Aza manao eritreritra angidina i Anja. Nga izy ity kilalao? Efa tamy roa atoandro ange za no tonga ary nifandinika rery tao an-trano tao zay sy neny e. Manaiky izy ny hivadiantsika fa ny hevitrao sisa no andrasana. Fa izy ity ve ry Anja tokantranona koa sa inona no tapatapahana vetivety eo ah? Ianao ary very volana tsy hita popokako. Ah, ndray kosa e. Ka ndry ange nilaza hiakatra dia niandry ndry foana za e! Sady ndry tsy mampiasa telefaonina intsony, inona moa no azoko atao? Eh, dia inona no tsy nankanesanao taty mihitsy ary, raha hoe tena tia ahy tokoa ianao? Ka za koa anie ry Aina mianatra sady ny tena marina akia nisy olana kely papa sy maman. Fa olana inona? Hum, aleo zany ho an-dry zareo any e, ny antsika atrehana. Ah, tonga tsika avoaka izay izany ka. Sao lazain'ny neny famaly eo indray tsika. Hihi. Ay, mandrosoa rankizy a, mandrosoa dia mipetrapetraha. Ie, efa miresaka ihany moa izay siansa teo ka. Ary mino aho fa efa nifampiresaka tsara ihany koa nareo roa. Ka nanao ahoana? Efa samy vonona tsara a? Hum, soa mantsy tsy mbola matotra tsara ka hisaredala fa ny tokantrano ange tsy kilalao e, ka raha vao hoe misy olana kely dia hoe hody aho. Ianao anie ry aina no tiako tenenina amin'izany e. Satria toa ihomehezanao fotsiny ny teniko teo. Efa vonona amin'izany za neny a. Ie, ka mananatra ihany aho raha mbola velon'aina e. Endrey tsara. Manàna fandeferana, fitokisana, aza fotsy varavarana. Eny e, mbola maro re ny tiako resahana fa nareo moa izany mbola mivezivezy mankaty rehefa tena mikarakara azy ka miresaka milamina eo ihany tsika. Rehefa nandinika koa aho dia tsy maninona fa ekeko ny iarahanareo mipetraka any hahamora ny fanomanana satria Manahirana koa ilay mivezivezy. Nefa dia apetrako tsara eto a, fa tokony hitazona tsara ny fahadiovanao ianao ry Aina, mandra-pahatonga izany fotoana izany. Neniko o! Tsy mahamenatra izany e! Fiainana izany ary tokony hifampiresahana anie e! Hum, aza matahotra ianao ry Neny a! Tsy misy atahorana ny amin'iny. Ny trano moa ao malalaka be. Ary tongava ihany koa mitsidika rehefa misy fotoana e! Eny ary e! Matoky anareo aho. Eny e, hiezaka handalo ihany aho raha vao misy fotoana ka. Eny re ry Neny a! Dia aza matahotra fa hendry tsara aho any. Enga anie. Ndry ihany koa hendry tsara ry Kiady a! Dia jerijereo tsara Neny fa ndry indray izao no lasa soloko aty a! Eny tompoko. Dia tondran'i zoky inona za rehefa miverina zoky? Ka inona anefa ny tian-dry e? Ah, bisikileta dia baolina basikety. Raikitra izany e! Fa ataovy tsara raha ny fianarana. Eny tompoko. Inona foana ary mampifamaly an'izy telo mianaka? Tsy nampoiziko mihitsy hoe olona ohatr'izao nefa dia miady lava. Andraso eo ianao ko. Fiainanareo izany ry papa sy maman a! Tsy tokony ho problemako. Ohatray. Ary inona koa no te hataonao tsy mahalala fomba ity, ha? Resa-tokantranon'olona ka henoina. I Anja. Inona? Efa tokantranonao ne ahy e. Sa tsy vadinao indray aho? Tsy milamina ireo dia tsy mandry ihany koa ny saiko. Ah, fa iza moa no nilaza fa efa mpivady tsika, ha? Efa miresaka momba an'izany ihany tsika dia hanontany anao aho. Oviana ihany moa ilay mariazintsika? Mbola tsy voafaritra mazava izany e. Ato aza olana be. Ka le olana aza moa afeninao amiko ko. Inona moa izany ny azoko hanampiana anao? Eh, mangina aloha ny anjaranao hatreto e, zay. Dia hangina eto foana izany? Neny nefa manontany ahy foana. Dimy volana izay ny lasa hatreto, tsy misy resaka na dia vodiondry aza. Eh, ka raha ohatra tena maika be ianao dia tsy maninona fa tsofiko rano e. I Anja! Sao dia mba tafahoatra loatra ny vavanao e? Ka ianao tsinona manao izay mampivoto fo ka. Inona ary maso an'i Anja e? Tsy azoko mihitsy. Raha napoiziko an'izao tsy nakaty aloha fa maha be problema fotsiny ka. Mampivonto fo hono. Iza nefa no tokony hivonto fo amin'izao? Ary aleo aloha karakaraina haingana ny sakafo fa sao dia voavazavaza eto indraika. Tsy vady ato tsy rafozana manondrana daholo. Hafa ihany dada sy neny ka. Ianja! Avia aty fa maika a! Tsy mila aho fa ze ataonareo e! Efa izany mantsy ny famalinao ankehitriny a! Avia malaky moa fa maika izay e! Ssy! Nenareo rangahy fo lava sady ze tianareo ihany a! Fa misy inona loatra ary? Aleo arahana dia henoina fa tena tsy mandry ny eritreritro. Oay! Ary entana iza daholo koa reto amin'ny lalantsara ireto? Entako ve sanatria? Ah, nefa tsy manana valizy ohatran'ireo akory aho. Eh, ka inona ny antsoinareo ahy fa za mbola maika e? Tsy hitazona ny lahy ela izay fa aza matahotra ialahy. Ka ataovy izay mahasambatra ny lahy fa andeha izay. Io ny trano a, io ny fiara, ny fananana rehetra. Vita koa angamba izay ny adidinay. Raha misy fiovan-kevitr'ialahy dia efa hitan'lah ny misy anay angamba a. O ry papa a, tsy azoko mihitsy nareo. Fa angaha dia tsy maintsy hiafara amin'izao mihitsy izy ity e? Aa, efa izay ny fanapahan-kevitray fa aleo hatreo ny amin'iny e. Efa izay ihany koa ny safidinareo. Maman! Maman! Aa, ao rangahy eto ny entana dia andao handeha. Kay! Ha, tsy mahalala fomba. Fa ho aiza papa sy maman? Raha niteny ny vatolampy dia namaly ny fanontaniako zareo. Tsy azoko mihitsy. Faly koa izany izao ianao, hein? Fa faly ahoana ry Anja? Ary fa inona daholo izao e? Shhh! Any hoa! Hum, aleo aho aloha hanatitra an-dry zareo any Analavory dia rahampitso aho miverina. Dia ahoana ny sakafo efa nomaniko? Maninona nefa raha misakafo aloha vao mandeha e? Andraso fa hanao veloma. Lasa izy marina. Iza izao? Ah, za ihany e, i Anja. Vetivety lesy ah. Manahoana ialahy? Eh, manahoana? Ary ialahy milaza hoe iray andro ihany ny tany nefa dia herinandro vao miverina a! Za irery nefa nitato nangina kely sady natahotra amin'ity trano be ity. Eh, ka mbola nandamina zavatra aho e. Rehefa miverina eto aminao dia zay ngamba ny zava-dehibe. Eny e. Zava-dehibe tokoa saingy tsy mandry ange ny saiko ny amin'ny zavatra tsy milamina amin'lah ahy e. Nefa dia tsy afaka fantariko akory. Tia moa i Anjo? Eh, tena tiako tokoa ianao raha zay no tianao ho fantatra e. Andao ary tsika aloha hisakafo e. Sady mba miresadresaka ny hoavintsika. An? Ka oviana amin'izay moa malala ny mariazintsika? Mbola tsy afaka miditra amin'izany hoa tsika ry Aina a. Heverinao fa moramora ve izany a? Sa heverinao toy ny any aminareo izy ity hoe vary be menaka dia samy miala? Shh! Ah, aleo rangahy za andeha fa mampivoto fo ny mody ato amin'ity trano ity a. Shh! Rahariva miverina, raha sendra ka taraiky aho dia rahampitso maraina, zay, lasa. Ianja! Nahoana nefa ny ataonao an'izao e? Sady efa tsy ato an-trano lava, tsy mba azo ifampiresahana. Mariazy nefa tsy misy tokotaniny. Raha ny vola aman-karena nefa tsy hitako izay tokony hanakana ilay mariazy. Tsy vola mihitsy aloha e. Aa, indray dia tsy hamelako intsony. Tongotra amben-dakana ny ahy. Tsy afaka hiverina intsony. Malala ô. Inona e? Tapaka ho ahy ilay resatsika omaly. Fa amin'ny oviana marina hoa no eritreretin'lah hanaovana ny mariazintsika e? Fa tsy misy resaka afa-tsy izany ve ao am-bavanao ry Aina a? Fa tsy izany nga moa izao no programantsika ka. Fa tsy efa izany ve no nahatonga olana isan'andro vaky izao e, hein? Dia tokony tsy resahana izany ny olana. Tokony avela hivalona any. Raha azoko tsara, tsy te hanambady ahy ianao. Tsy nazava taminao angamba ny teniko, hein? Tsy moramora ho ahy izany. Ka maninona ary raha atao tsotsotra e? Zay izao efa manana vary, kisoa, ny toerana koa any malalaka. Dia ny akanjo sy ny gâteau sisa ilaina vola betsaka. Eh, ka tsy any ange le olana ry ainy e. Eo indrindra tsika izao. Fa inona anefa ny olana e? Hmm, mbola misy problème eo amiko sy ireo ray aman-dreniko. Miangavy anao aloha tsy hamerina an'izany fanontaniana izany intsony azafady indrindra tompoko, mazava? Hmm, eny ary e. Rehefa izay dia aleo aho hiverina any an-tanàna aloha mandra-pikarakara azy satria manahirana be amin'ny fianakaviana ilay manao tokantranomaso. Marina fa efa tsy eo intsony dada i Bedia. Saingy mba mahalala menatra ihany ny tenako raha tsy mahalala menatra ianao. Ah, izay mety aminao aloha tsy maninona ka. Angaha moa ianao tereko hijanona ato? Malalaka be ny safidinao. Fa maninona ary ianao manao valinteny ohatr'izany e? Tsy tianao nga ny hijanonako ato? Tsarovy tsara fa ianao no naka tany. Sa tsy tia ahy intsony ianao? Valio tsotra ary Anja. Raha izay mantsy dia handeha aho ary handeha tsy hiverina intsony. Eh, tiako ianao fa tsy mety e. Inona le tsy mety e? Miandry an'izay mihitsy ange aho e. Mm, manahirana be izy izany ka. Mandehanana raha izay no mety aminao a. Lasa aloha. Tena niova tanteraka i Anja. Dia inona re izany ny ataoko e? Hody aho. Mety ho vita hatreo ny aminay. Ato anefa efa tena mety ho zaka ny avonavona sy ny herisetra sy ny fanambaniana dia ahoana koa ity zaza Radio Don Bosco. Tena tsy manan-tsafidy aho. Eny e. Aleo ho zakaiko. Sao dia izaho tokony ho fanantenan'i Neny koa no hampitombo ny fahoriany any. Izay lalany ao lalany. Oay, inona izany midoboka be izany? Andraso hoe jereko sao dia olon-dratsy. Eh, iza izao? Eh, iza iza ahoana? Fa miandry olona hafa akory sa angaha ianao a? I Anja ve izany? Fa tokony ho iza indray a? Vonoiko ao anao a! Manontany tsara aho fa sao dia olon-dratsy letsy a! Eo, eo ataovy amin'ny soroko ny tanan'lah. Fa sao heverinao fa kilemaina a? Vehivavy mitapy tsy mahalala tsy tiana. Mba hitavo fa sao vonoiko ao a! Malala a! Aza manao an'io moa e! Andao fa sao dia mianjera eo nge ialahy e! Oh, mialà ary ity! Ay, maty aho. Radio Don Bosco. Fanina be aho. Ampy anao zay, ampy anao zay. Aleo hiala teto sao dia ho vonoiny tokoa aho ka. Tena efa romotra be izy izany. Andriamanitra ô, ampio aho. Tena tsy afaka mitsangana intsony aho. Ay, kay. Andray. Ary to feno rà be anie eto amiko izany e. Dia ho sanatria ve? Ay. Tena malemy aho. Tsy mahalala angaha ry, tsy mahalala a? I Anja. Ataonao inona iny antsy iny e? Aleo, aleo hiezaka hitsangana fa sao dia maty eto. Tena, tena tsy mety tafarina intsony ny vatako. Vonjy! Eh, marenina vava sao dia volaiko ny aminao. Oh, iny azy iny. Ary maty dia roano aho. Tena. Maty ry androany. Maty koa azy. Zay, zay fa efa tena malemy. Raha tsy maty io mitondra takaitra. Rehefa nanimba ny fiainako ihany dia simbaiko koa e. Marary aho. Leo angoniko ny fara heriko rehetra dia tsy maintsy hiala eto aho. Tena izao tsy eto izao izy. Ary aleo hiezaka hikisakisaka moramora any ivelan'ny vavahady aho. Olona tsy vanona. Oay, fa aiza izany? Tsay, marary be izany lohako izany. Aty amin'ny hopitaly ianao izao madama kely a. Aza mbola mihetsika mahery fa misy sérum anie ianao e. Sady ampidirana rà koa. Izay mihitsy aloha no tsy nihetsiketsehako teto mandra-pahataitra anao. An? Fa iza kay ianao raha tsy mahadiso? Hum, rehefa avy eo hazavaiko anao fa andeha hividy fanafody vetivety aho aloha a. Ato amin'ny farmasian'ny hopitaly ihany. Tsy ela aho ka. Tena bota be izany lohako izany. Dia iza koa iny olona mikarakara ahy iny? Ay, andraso hoe ezahako tadidiana no nahatonga an'izao. Andriamanitro o! Izay fotsiny aho dia tonga akia. Ireto ny fanafody tsy maintsy ilain-dry. Oay! Ary inona no mampitomany anao? Ok'izay an! Ho bedin'ny dokotera eto anie za raha mampitomany an-dry e! Tsy ianao no mampitomany ahy ka. Misaotra betsaka indrindra re a. Ao fa tsy maintsy honerako ny anao rehefa sitrana soamantsara aho. Eny e, mety tsy ho voavaliko fa hiezaka aho. Aa, ok'izay aloha ny ranomason-dry. Aleo fa rehefa sitrana tsara ianao a, miresaka isika. Aa, ka tsy maninona intsony ange ahy e. Afaka miresaka isika. Ka zao ary, tony aloha ny anarako. Ary ny an-dry? Sady ilaina atao amin'ny karine iny koa mantsy. Aa, faly mahafantatra an'i Tony ary e. I Aina kosa no fiantso ahy. Mba afaka azavainao ve raha tsy mahadiso ny nahatonga ahy sy ianao teto? Mm, ka za koa aza anie vao saika hanontany anao e. Ny tena marina tsy haiko izay nanjo anao. Fa ny zavatra hitako dia naratra be ianao, nihosin-drà ny akanjo mandrinao, ary misy maratra toy ny voatsatoka atsy ny sandrinao. Izao avy teny Ivato nanatitra an'i Papa sy Maman en France no nahatazana anao teny Mandrosoa. Nijerijery olona ihany aho nefa tsy nahita mihitsy. Ianao anefa tena very rà be, ka avy hatrany dia nentiko taty amin'ny hopitaly aloha. Saika hoe aty aho vao hitady ny fianakavianao rehefa mahatsiaro tena ianao ko. Ondray. Ok'izay hoa. Manjary marary eo anie ny lohanao e. Misaotra Tony a. Tsy hitako izay hambara aminao. Raha tsy ianao izany dia maty aho ohatr'izay. Inona no ataoko hamaliako ny soa vitanao? Hum, hamaly soa andry e! Izao ary e, hmm? mangataka aminao aho a, mba tsy hahita an-dry hitomany intsony manomboka izao. Ah. Ao. Izany ve no valisoa tadiavinao? Mbola soa ho ahy anie izany fa tsy hoe ho anao e. Ka nanontany izay valisoa tiako anie ndry teo e. Dia izay no tiako ko. Eny ary e. Ao fa hiezaka aho. Oay, saika hadinoko. Noho ny zavatra nahazo anao sy ny rà be very dia afa-jaza hono ianao. Eny e. Efa nampoiziko ihany. Avy eo am-baravarana no natosiny ka tsy nijanona raha tsy tany ambany tohatra. Tena tsy nanam-po ny tenako ho velona intsony aho. Mahereza akia. Fa aleo antsoina amin'izay ny vadin'i Ry raha tadidin'i Ry ny laharan'ny finday. Sanatria! Tsy mila aho. Ampy izay. Raha toa ka efa afaka mody aho dia aleo aho hody any amin'i Neny any Antsirabe. Humm, nataoko ihany ny tsy hanontany, nefa noho izany teninao izany dia voatery te hamantatra ny zavatra niseho rehetra aho. Izany ny niainako sy nanjo ahy ry Tony a. Ka na dia tsy hahita le intsony aza tsy hody any izany aho. Afo nandoro ny lambako iny. Zara aza ny aiko tsy nanaraka. Ny zanako no nampalahelo ahy. Mahereza akia. Za eto foana. Zany ah, ary vonona hanampy an-dry hatramin'ny farany aho. Etsy ho fihiniko moramora. Dia mahereza amin'izay moa e! Hum. Hay moa izao ny zava-misy a! Fa izy io ry Aina? Ary toa tonga dia miditra izy fa tsy mandondona akory? Izy no hiantsa vadiko ry Tony a! Izy kosa no Tony. Izy no nitondra taty tamin'izany finoanao ry Anja. Mifaly mahafantatra an'i Monsieur Anja. I Tony kosa no anarako. Tsy hamantatra ny sakaizanao akory no hahatongavako eto e! Ary tsy hiteny hoe vetivety dia nahasoloko ianao fa mino aho fa efa ela izao fa tsy vao omaly akory e! Zao e, ela izany. Hanatitra ny enta-kelinao no nahatongavako aty ka andao alaivo ao anaty fiara fa maika a! Alamino ihany areo ry izy roa. Aleo mihitsy aloha hivoaka dia miresaha tsara nareo roa. Tony a! Aza avelanao irery eto aho fa tsy hahamenatra an'io nge ny hamono hahafaty ahy e! Lasa koa ahy e! Tsy vao teo ve ny tantarako anao ny toetran'i Anja dia mbola asanao ihany ny hamela ahy irery eo ananiny? Tsy haiko hoe inona ihany koa mbola alehany aty. Inona no tokony hiraharahiany izay akanjoko no mbola mitady azy misy manatitra an'izany aty amiko izy? Tezitra amiko angaha i Aina? Ok zahay moa e! Efa tena mazava tsara amiko ny zavatra rehetra. Aza matahotra ndry fa tsy hamerina ny toy ireny intsony aho re a! Saingy amampivady anareo dia adidiko ihany ny hiala nenina aloha sady rain-janakao anie iny e! Mpivady? Ao ary e! Aza masiaka moa e! Amboary tsara fotsiny ny saina. Amin'izay ndry a! Sitrana vetivety. Fa be dia be ny zavatra tsara mbola tsy fantatrao ataoko an-dry. Ary mino aho fa tsy hisy hanenenana-ndry izany na dia kely aza. Humm, ok izay ka. Tsy ho voavaliko. Hanao visite an-dry ny dokotera afaka fefak'adiny eo fa miomàna a. Raha mihatsara ny fahasalaman-dry a, dia rahampitso ihany isika mody. Any an-trano indray isika manohy ny traitement. Mety amin-dry? Ny hoe mety moa ve tsy hety fa hono a, afaka indramiko ve ny telefaonina an'lah azafady mba hiantsoako an'i Neny haka aty sy handoa ny facture? Hum, tsy olana mihitsy ka. Afaka miresaka lavalava nareo. Betsabetsaka ihany manko ny fahana ato. Saika adinoko fotsiny hoe efa voaloa daholo ny vola rehetra. Ka aza resahana amin'i Neny akory. An? Allô? Neny? I Aina ihany Neny ah. Fa maninona Neny e? Aty amin'ny hopitaly aho fa hahita an'i Neny. Za sy Tony. Hatray. Ary toa tapaka. Fa maninona Neny ry Tony ah? Tsy fomba mihitsy nge izao e. Tena tsy azoko mihitsy. Tezitra be mihitsy izy sady miavona be. Mitonia aloha ndry e. Fa tsy ahavitana ininona mihitsy ny fihetseham-po. Raha ny eritreritro a, dia i Anja no ao ambadik'izao. Marina izany. Mety haratsiana any amin'iny ihany angamba aho. Dia tsy hijanona ny hanapotika ny fiainako mihitsy izany iny tovolahy iny. Dia ho aiza aho izany? Neny aza tezitra be amiko. Fa farako efa tsy eto Antananarivo intsony. Tsy hitako intsony. Zaho anefa nanome toky an-dry hoe eo foana e. Any an-trano aloha ndry mody, dia rehefa matanjaka sy vonona tsara dia ateriko any Antsirabe. Ao! Ahoana re izany e? Raha sanatria ka hiraiki-po amin'i Tony indray aho. Izy tena sady mahay manambitamby be manintona be ihany koa. Te ho tokantrano maso indray e. Nefa ho aiza moa e? Ariary tsy am-paosy. Tsy manan-tsafidy aho hatreto. Izay fotoanany eo dia fotoanany. Eny ary e. Misaotra betsaka Tony a. Hum, raha mbola mandre fisaorana avy amin-dry aho, na dia indray mandeha monja aza, dia ho hitan-dry eo tsara fa ho batabataiko eraky ny tampon-tanety ndry. Elah kosa e! Ka ny olona izany tsy hisaotra? Eny hoa, ka misaora fa miandry mihitsy ary aho. Oay e! Ato ve no misy anareo? Toa tranom-bazaha be izany. Fa tranom-bazaha be ahoana koa ry Aina? Etsy, atsoy amin'ny tanako ny tanan-dry dia andao hiditra fa reraka. Ndao ary e. Andriamanitro ô! Calme fotsiny akia. Fa iza daholo ireo? Toa mianjaika be. Fa aiza isika izany e? Calme hoa ndry, ato an-trano tsika. Fiarahabana an-dry tsy maty fo aman'aina no aton'ny fahatongavan'ny zareo eto. Andao isika hiarahaba olona aloha dia hisaotra an-zareo koa e. Inona ianao fa tsy. Hay! Marary akia za i Aina. Hay eny ary e! Ka dia misaotra antsika rehetra tapaka sy namana, fianakaviana ary mpiara-miasa tonga manotrona anay teto. Mangataka ny Aina mba hanatona ity azafady. Fa elah ve adala e! Fa za nga mahay miteny. Ka tsy hiteny anie ny atsokan-driaka ety e! Fa saika hoe ataoko eto imason'dry zareo ny fangatahako hiaraka amin-dry raha sitraky ndry. Kay! Aza manongo moa ky fa marary be anie izany e! Ao fa ajanoko ary e! Ka dia mampita ny fisaorana amintsika tsirairay avy hono i Aina e! Santatra am-bavarano ihany iny e! Ny manetsa be mbola ho avy. Ary aleo handamina an'ireto vilia sy vera ireto aloha za ry Tony fa efa lasa daholo ny olona. Aa ka. Efa misy olona voatokana manao an'io fa aza mikitikitika n'inon'inona mihitsy ndry. Mbola reraka be anie ndry e. Misaotra betsaka Tony a. Io indray ndry a. Tratrako ndry. Hay moa, mifona. Aa, tsy misy mifona izany. Etsy ho trotroiko haingana. Zay dia tena tsy manaiky mihitsy. Iaina, Hmm? tia anao aho. Tena resinao ny ato fanahiko. Ah. Tsy tian-dry nga le teniko teo ka. Tsy hoe tsy tiako fa tsy nampoiziko fotsiny. Ohatry ny mandeha mafy loatra tsika. Radio Don Bosco. Mbola vao herinandro ange izay ny fankalalatsika e. Eny e, manaiky aho. Nefa kosa tsy te hamela anao hijaly intsony aho na dia iray minitra monja aza. Mafy loatra ny niainanao. Raha sitrakao an, rehefa sitrana sy matanjaka tsara ianao dia hiaraka ho any amin'iny amin'izay isika hanazava aminy ny zava-misy rehetra. Raha sitrany ihany koa moa ny fiarahantsika dia tsy miandry ela isika fa avy dia miomana. Mariazy izany iray volana ihany izany dia vao homana raha vonona ndry. Tony a! Lasa lavitra loatra isika. Raha ny hoe lasa lavitra tsy hitako izay maharatsy azy. Fa raha ny hoe mandeha mafy manaiky aho. Raha ohatra moa ozy ndry hoe afaka herintaona, handriko anie izany e! Fa efa mba te hampiadana an-dry anie za e! Efa te ho sambatra eo anilan'ndry koa. Tena very anja ny nanary an-dry a! Tsy hitako intsony izay ambara e, tiako loatra ndry. Tsy haiko hoe mifamaly ve ny fitiavantsika sa tsia? Toy izany tsy nisy hafa no tokony nomeny an'izany nefa dia ireny ny hafarany. Ireny ny hafaranay. I Aina, raha sitrakao raiso ny fitiavako. Na dia fotoana fohy aza no nahalalanao ahy, mety mba efa nisy na dia kely aza afaka nisarahan-dry ihany e! Za moa e! Eny e! Tiako nge ny toetranao e, fa. Fa ny bika aman'endriko no tsy tianao ô! Aiza kosa e! Tianao? Eny e! Tia anao aho saingy matahotra aho. Aoka izay. Izay fotsiny dia ampy ahy akia. Ary miangavy anao aho Aina, aza raisina ho fanararaotako ny zava-misy aminao fa raiso am-pitiavana. Tony, ary toa mandohalika ianao fa misy inona? Sitrakao ve ny hampakarako anao ho vady? Ah! Tony a, matotra ve ianao sa misangy e? Hmm, tsy karazan'olona misangy amin'ny resaka fitiavana aho ry Aina. Sitrakao ve hoa ny hampakarako anao ho vady? Tony, tena sitrako tokoa. Etsy ary ny tanan-dry asiako an'ity peratra ity ho porofon'izany. Ah, ndray marina. Tsara be mihitsy. Misaotra betsaka lesy ah. Tratrako indray ny malalako ah. Ary manomboka izao ah, rehefa misaotra an'andry dia tsy fitrotroana fotsiny fa miampy orokoroka ihany koa. Zay kosa e. Elah koa izany e. Dia izay re ry neny ny hetahetam-ponay roa kely a. Eny e, tsara rehefa mifankatia fa ny atahorako hoe hum, sao dia vao haingana loatra re anaka. Vao tsy ela mantsy izy no voadona ka sao maimaika ka zara aza misy mampakatra. Tsia ry Neny a, tena zao mihitsy no tena safidiko. Ary inoako fa zao ngamba ny lahatra e. Tena mahatsiaro sambatra aho eo anilany no tsapako hoe milamina tsara ny fiainako. Fa tena tsy nampoiziko mihitsy aho hoa ty toetra nihanjahianjanareo ty e! Za dia efa tena namofo mihitsy anie e! Iza moa ry Neny no nanam-po a? Za aza natahotra be hoe tsy ho tia ahy intsony Neniko. Zanako ve anaka dia ho ariako fa mba tezitra fotsiny aho. Ka hoe hanao mariage ange ny nialana taty dia avy eo hoe miaraka amin'ny lehilahy hafa hono e, miala mandry hono e, ary miady amin'ny rafozana. Zany ve io ianao tsy hahakivy ahy ka? Sady mbola nampiany hoe mivaro-tena. Dray marina. Hum. Tsy te hieritreritra an'izany intsony aho ka. Mahavaky fo. Dia nino an'izany ery Neny taty. Sady izay antsoko miavonavona be ery. Amin'izay indray dia izy antsoina indray no manapaka. Eii! Nendy koa re tsy re zavatra efa lasa izany a! Hum, aleo izany ho any fa izao ry Neny a. Hum. Mikasa izay roa hoe hoentina hipetraka any Antananarivo ianao sy Kiady. Amin'izay tsy mangina rery aty ko. Izany ve? Za rery mantsy sisa no aty. Fa any ampitan-dranomasina any daholo ny ray aman-dreniko sy ny anabaviko. Hay! Mbola hihaona amin-dry zareo ihany nareo e! Amin'ny mariazinay. Fa na izany aza tsara ihany raha miresaka amin-dry zareo amin'ny Skype aloha isika. Amin'izay mety ho fandaminana re! Papa sy maman daholo no miantoka ny lany rehetra. Izany hoe zareo tsy aty dia misy fotoana ilana ny neny amin'izay mety hifandaminana indraindray. Eny re anaka fa ataovy izay mety fa aiza koa moa no ahaizako an'izany skepo-skepo izany e! Alamino fotsiny dia za ety ihany rehefa misy ilaina a! Ozy ry neny! Ndry koa mahasosotra. Zay izany vao tena nanambady ny zanakao. Eny e, entina am-bavaka aloha tsy ho azo tsapina re anaka ô! Ie, ka hono ary Tony, ianao moa izany efa miasa? Ie, ny orinasan'i Papa no tazomiko amin'izao. Hay e! Fa ry zareo tsinona tsy hiverina hipetraka eto intsony ko. Mpivarotra fiara no ataonay ry Neny a. Izany hoe zoky vavy manana orinasa toy ny ahy any. Hay e! Dia izy no mandefa fiara mankaty. Any mantsy mora ko. Dia izaho kosa indray no mivarotra azy aty e. Hay e! Ah, tsy mety amiko izany ko. Noheveriko hoe mba misy asa mety ho ahy any ko. Ny aty mantsy izany efa kaotin'ny midaboka tanteraka ko. Aza imezan-dry kosa izy e. Izao Neny a. Aha. Misaha ianao aloha dia ny aty raha mbola te hiasa. Fa rehefa tonga any ianao a, tsy afaka manao asa izany intsony. Raha mbola amin'ny fivelomana indray, mino aho fa ampy antsika tsara ny vola miditra fa aza matahotra. Aa, ka tsy mety amiko ange le mipetrapetraka fotsiny re anaka sao antitra am-pitoerana eo ny reninao a! Raha izany indray ary afaka mikarakara zaridaina anie ianao na ohatrohatr'izany e! Eny e, hita eo ihany izany fa ny raharaha aloha atao tsara e! Dia hiaina aloha mijanona aty a, mandra-pahatonga ny mariazy. Tsy olana raha izany ka, tsy maninona mihitsy raha izay no mampilamina ny sain'i Neny. Fa alaiko aty ihany nareo rehefa hividy akanjo sy kiraro, peratra ary izay mety ilaina rehetra e! Humm, efa tsy andriko ery izany. Kely sisa malala. Andao atero kely ary aloha za fa hariva be ny andro e. Fa maninona anefa tonton Tiony raha mijanona matory e? Efa maizina anie any an-tokotany e! Mandehana mandeha sao dia bedin'i Neny eo ka! Ka za anie matahotra e! Mampime ahy nareo reto. Mijanona raha hatory fa misy efitra malalaka re ao a! Tena tsotra be tokoa ray papa sy maman. Toy ireny zanan-dreny ny fikarakarany ahy. Eny fa na dia ineny sy kiady koa aza toa raisiny tsara ery. Enga anie ka tsy hivadika toa an'ireo ray aman-dreny ny anja intsony. Mino kosa fa eto ny vavahadim-pahasambarako ka. Aleo hifantoka tsara amin'izay fa za no sisa andrasana. Ataony mamoafo loatra koa ny kiraroko ka ilay vokona ny lohaliko. Aleo mandeha moramora. Ndry faly be daholo ny fianakaviana mijery ahy. Aleo ihany koa valiana antsika ary e. Dia aseho azy ireo fa sambatra aho. Oay! Andriamanitra ô! Fa tsy Anja indray ve io? Andraso e! Tena izy mihitsy! Fantatro tsara ny fijorony sy ny endriny na dia miondrika aza. Hanao inona indray ary? Fa iza ary iza moa izany ny invité azy ka? Aleo hifantoka amin'ny fanamasinana ny loka. Misaotra betsaka dia manaraha ihany koa ny dianay kia. Ah, félicitations madame Ena sy monsieur Tony a. Ah, fa inona no ataonao aty? Mbola tsy ampy angaha ny ratsy nataonao ahy? Higafy indray e? Moramora malala sao misy maheno a. Fa ahoana no hahatongavanao aty? Fa iza no nanasa anao ramose raha tsy mahadiso? Mitonia aloha nareo roa e. Ho valiako avokoa ny fanontanianareo. Ah, voalohany indrindra aloha dia faly miarahaba anareo amin'izao nahazahoanareo tokantrano masina izao. Ah, manaraka izany indray, miala tsiny indrindra ry izy roa fa tsy nisy nanasa raha tonga teto fa tsy nahatsindry fandriana kosa nandritra ny fotoana maro ka voatery naka renseignement ny aminareo. Rehefa reko fa hoe atao mariazy androany nareo dia nanapa-kevitra ny hihaona aminareo mivantana aho. Ny amin'ny tenin'i Madame Iaina teo indray moa hoe ho avy higafy indray ve? Ny tsy ampy ve ny ratsy vita e? Hein? Diso ampy loatra ny ratsy vita ry Aina. Mihoatra loatra aza. Tena mifona aminareo roa e. Mivalo, mibaboka. Mamelà raha sitrakareo. Nanenina? Ka lazao eto ary le ratsy nataonao e! Toa efa tsy tsaroako intsony mantsy fa efa heniky ny hasambarana eto anilan'ity koa. I Aina, mba fantatrao ve fa tsy sitrapoko loatra ireny ary tsy. fidiny ahy. Fa tsy nanan-tsafidy aho. Raha mbola hanadio tena no atongavana ho eto dia miala tsiny aho fa mandeha be ny fotoana. Mbola maika haka sary koa izay roa. Aleo ankizy hiteny ao am-pony aloha i Aina. Raha izay no hahatsara azy. Tsy hampiova ininona amintsika intsony anie izany e! Misaotra anao Tony namela ahy hiteny e. Ary tsy manome tsiny anao izany Harena raha ohatra ka tsy mahatoky ahy intsony ianao. Izao raha ny anton'ireny rehetra ireny dia anjaranareo no mitsara rehefa vita ny fanazavako. Ny reniko sy ny rainao dia mpisakaiza tamin'ny fahatanorany ary tena tsy nifaka fo mihitsy. Saingy tsy anjaran-dry zareo angamba ny hivadika na dia efa samy nanambady aza dia nangalatra hiaraka hatrany. Ary na ny fiziko aza ange hono dia mampisalasala hoe an'i papa za sa an'ny rainao. Landro. Tamin'ny fotoana namangianay anao tany iny no nivoahan'izany resaka izany. Raha nahatsikaritra ianao dia teo no nanomboka nivadika taminao ny ray aman-dreniko. Izany hoe raha vao nahafantatry papa fa zanaky ny rafiny ianao dia nitsiry ny fankahalany. Tsy neken'ry zareo ny fiarahantsika ary nilaviny an-kitsirano. Fa za moa tia loatra anao ka nisisika hatrany. I maman indray nanaiky ihany fa papa kosa nandà hatramin'ny farany. Andray. Izany resaka izany dia saika nandrava ny ray ny tokantranon-dry zareo ary efa tena saika handrava ny maha ray aman-dreny sy zanaka teo aminay telo mianaka. Eny tsy zakako intsony ka nahatonga ahy nanao foana. Ary ny loza aza dia nampivary lavo ahy ny fanapahan-kevitra noraisiko. Izay tsy inona akory izany fa nisafidy aho hoe ianao sa i papa sy maman. Any ka nahatonga ahy nandray zava-mahadomelina mihitsy. Tsy tompon'ny tenako intsony aho ka ny tao an-tsaiko dia nanao izay tsy hahatamana anao tao mba Harava mora ny amintsika sy hampiverina ny fitiavan'i papa sy maman an'ireny. Saingy indrisy, tsy nety tonga saina ianao. Ny an'ny niafarany moa dia iny za saika nahafaty anao iny e. Vonona ny hanefa ny heloka vitako ary aina. Ndray re ry Anjy e. Naninona nefa no dia nafenao tamiko izany e? Naninona raha nitsotra ianao? Nisy resaka reko kely ihany tamin'ireny fa tsy nampoiziko toy izany. Za koa moa bedinao le neny resaka. Eny e, adosoko daholo izany ka ifonako. Mifona ary aina. Mifona ary Tony a. Ary misaotra manokana anao ary za ry Tony. Hitako tena sambatra izy eo anilanao. Hajao ary tiavo tsara fa za aza efa tena latsaka tanteraka tao anatin'ny hadirin'ny nenina. Tsy nisy azoko natao afa-tsy mitsodrano anareo e. Henjana izany raha tantara. Nefa mamela anao aho ry Antsa. Ny amin'ny sisa no azo atao intsony. Efa eto ihany Antsa dia maninona moa raha miaraka misakafo antsika any amin'ny lanonana izy ireny? Eny e. Dia mamela anao aho ry Anja. Ary tsy hitazona alahelo aminao aho. Isaorako ihany koa aza nisy an'ireny na dia tena mafy aza. Ahafahako nahita an'ilay tena anjarako. Ah, ka aoka ary izay ny ranomaso e. Be izay nijalianao izay ry aina. Reko daholo ange ireny ranomasonao isak'alina ireny fa nodiako fanina e. Aoka izay, ampy izay. Mino aho fa ty ranomasonao be androany miaraka amin'ny mascara ty no ranomaso farany. Eny e. Amboary efa fantatra hoe izany no antony. Ranomasom-pahatsiarovan'ireo jaliko io e. Ranomaso ho fahatsiarovana an'i Dada. Ranomasom-pifaliana. Ao fa io no ranomaso farany. Renareo teo. Ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Ranomaso farany. Nosoratan'i Norovololona Michel Béatrice. Novelomy Rakoto, Faly, Moïse Chrysologue, miaraka amin'i Marie Cécile, Vantsoa, ary Onimihaja Nirina, Oly. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Razanamamonjy sy Olisoa.